Eu amin'ny lafim-baovao hafa indray, vita ny fankalazana ny alamahady be 23 izay natao teny amin'ny vohitra Masina teto Antananarivo sy ny manodidina. Efa miomana amin'ny fanamariana ny alamahady be 23 kosa ireo mpandala ny alamahady be nandritry ny fiaonan'izy ireo teny amin'ny IKM Antsahavola androany. Inona moa no atao hoe alamahady be? Andeha ho arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity izany. Tatim-baovao an'i Jimmy Maradaniela sy Mamy Rasoanevo. Niavaka ny fankalazana ny alamady be 23 raha ny nambaran'ny mpandala alamady be. Inona moa izany alamady be izany? Mitondra fanazavana ny solotenan'ny vondrona famerenana sy famoazana ny kolontsaina sy sotoavina malagasy ary mpandala ny alamady be. Ny antsoina hoe alamady be dia araka ny tendrazana manao hoe ny alahotsy ny famaranam-bolana ny alamady ny fanomboataona. Io izany ny fanomboataona eto anatrehan'ny tany malagasy. Ara-panandroana malagasy io manaraka ny salava. Ny alamady be dia fetika mandanonana ary fomba izay atao ho an'ny taranaka rehetrarehetra anavaozana indray ny fifandraisan'ny olombelona sy ny razana ary fifandraisan'ny razana sy Andriamanitra dia ny fifandraisan'ny olombelona sy Andriamanitra izany entina indray hitondra fahasoavana ho anazy mandritry ny taona iray manontolo. Nampiavaka ny alamady be tamin'ity taona 2023 ity dia ny hoe ny seho. Misio daholo ny taranaka rehetrarehetra namoan'ilay izy araka ilay hitanareo amin'ny logo anay moa hoe tsy mamorona fa mamelo maso dia mifota ao daholo ny taranaka rehetrarehetra hiverana kalazana azy. Tsy midika akory izany hoe tsy nanao ny taranaka hatramin'izay fa ny hoe ny seho teny amin'ny aina aman-jery sy tampa be maso tamin'ny olona no tsy mbola natao izany fa tamin'ity kosany izy izay ny tena nampiavaka anazy izany hoe miseho izy ary mbola eto ihany io zavatra io araka ny teniko hoe tombontsanan'ny fanontany io raha miemotra dia losany tapofena. Iray ihany ny alamady raha ny nambaran'izy ireo. Ny alamady dia ray ihany fanandrona dia tsy azo ivazovaziana fa io ilay araka ny tena hoe tonondro tsy mahalehilahy dia ny alamady dia ray ihany avahana tsara ny santabary dia avahana tsara ny alamady dia izay no mahasamihafa anazy ity no alamady ao anatin'izany fararano izany. Efa miomana sahady amin'ny fehatrehana sy fankalazana ny alamady be 23 ireo mpandala ny alamady be saingy ny daty dia mbola tsy voafaritra hatreto fa miovaova hatrany.